Nareo koa ve tia mamaky tantara ohatrana? Izany anisan'ny zavatra fianam-boly koa mamaky tantaran'olona izay tena niainan'olona, izay karazana témoignage moa zany. Anisan'ny site tena tiako mamaky anazy izay site anankiray izay ida be ny tantara ohatran'izany anatin'ilay site. Tiako tantaraiko anareo anatina vidéo ohatran'izao izay tantara rehetra voavaky ao anatin'ilay izy. Azo marihana tantara anisan'ny extraordinaire kely na hoe miavaka amin'ny mahazatra. Ilay ho tantaraiko misy mampatahotra, mety mampatahotra anao koa. Tantaraiko izao izany ao anatina tantara anankitelo atopitsika amin'ny tantara voalohany. Ny tantara ilay bandikely fa tamin'izy efatra na 5 taona dia natsiaro izao souvenir izao. Hitanareo moa zany rehefa any ivelany dia miaraka amin'ny ray aman-dreny ny zazakely zany rehefa andeha hiantsena dia anatin'ireny supermarché be ireny. Ny ray ianona izay ao anatin'izany dia mipetraka tao anaty tomobile. Ny andro tao izy rehefa verina avy any nefa ilay mamany izay avy niantsena zavatra ho sakafo zareo mandritry ny andro sy lehilahy nanaraka ary tonga dia nijanona tao aorianan'ny ramatoa. Fa nijanona tao aorianan'ny ramatoa ilay erangaha dia namoaka basy ary tonga dia hitan'ilay boy kely izany basy izany dia niteny moramora ilay rangaha hoe ataovy ohatran'ny olona fantatrao midiry ianao ao aoriana zany hitondra ny tomobily. Tsy nikoropaka ilay ren'ilay bandikely satria nieritreritry izy hoe raha mikoropaka io koa miaraka amin'ity basy ity dia mety zavatra androany ilay zana dia niditra moramora izy dia mipetraka teo aloha ilay rangaha dia nentany tomobile tao anatin'ny fahanginana izany rehetra izany. Tsy niteny mihitsy ilay bandikely na dia hitan'ilay reniny any fa natahotra iray ihany dia hoy ilay reniny hoe aza matahotra ianao fa namakio nentan'ilay rangaha zareo ary dia nandeha tany amina toerana lavitra efa amina kilometra maro ivelan'ny tanàna dia nijanona ilay rangaha. Nalain'ilay rangaha daholo vola teny amin'ilay ramatoa dia mivoaka ilay rangaha dia niteny izy hoe aza miantso pôlisy dia nasa moramora ilay rangaha. Izy rabe koa izany endrika fanendahana izany. Rehefa avy eo nefa ilay ramatoa miverina dia nitondra ilay tomobile nandeha mody tsy niantso pôlisy izy zava-dehibe taminazy dia ilay zanany tsy nanino ohatran'izay ny tantaran'ny ray ianona. Miditra amin'ny tantara faharoa isika mikasikasika ny internet. Nareo izay tia internet io resaka réseaux sociaux dia anisan'ny be da be mihitsy izany hoe karazana site internet izay ifankalarana aman'olona na misy olona mbola tsy fantatrao na misy havanao dia misy karazan-droa ny olona. Misy izay tian'ny réseaux sociaux mba ifankalalana sy ifandraisana amin'ny olona akaiky dia misy koa ny ahafantarana olona vaovao. Ho an'ny Natalia ilay vehivavy tantaraintsika eto dia karazana réseau ana fétichiste izay moa zany ny tantarainy zany mahafinaritra anazy moa zany tamin'izany dia tao anaty site de rencontre izy tamin'izany somary tanora efa nanomboka niasa ihany niresaka amina olona anankiray izay tafiresaka amin'ny foana. Aitsika moa fa ny vehivavy dia matetika izay foana hoe mitady attention amin'ny olona rehefa miresaka zareo mbola tanora fanahy moa zany raha vehivavy. Lasa neditra anatin'ny antsipiriany izy tantara izy hoe za miasa ery amin'ny McDonald hoe mba tia miresadresaka zany dia eo zareo miresaka dia avy eo tsy miresaka dia miresaka dia avy eo tsy miresaka dia nefa tao anatin'izany rehetra zany tena natorin'ilay vehivavy mihitsy hoe McDonald atsy amin'ilay tanàna ariana no miasa. Miresaka ilay lehilahy fa andalo any amin'ilay toeram-piasan'ilay vehivavy. Teny nefa ilay vehivavy fa tsy vonona amin'izany hoe iona zany mihitsy satria tsy izany ny tanjony rehefa nanao an'ilay site fa mba manana azy. Tao anatin'izany nefa tsy niteny ilay vehivavy hoe amin'ny lera ohatran'ny ahoana izy miasa. Izay kosa aloha anisan'ny zavatra tsy voadenina. Rehefa tonga ilay lehilahy hitany avy any tonga dia fantany hita ilay lehilahy tsy tao amin'ny toeram-piasana dia koropaka izy. Nandefa message indray ilay lehilahy tao anatin'ilay réseaux sociaux hoe efa ato amin'ilay toeram-piasana fa aiza ianao. Tena mampatahotra be zany satria olona mbola tsy fantatrao no tonga ao amin'ilay toerana fiasanao. Dia tao anatin'izany ilay vehivavy nikoropaka dia niteny tamin'ilay mpampiasa anazy hoe za tamina site de rencontre dia misy an'io lehilahy io izay tsy niteny tsy nihera tamiko akory dia tonga tia amin'ny toeram-piasako aty. Niandry teo ilay lehilahy niafy ny ilay vehivavy tany anatin'ny lakozia tany niafy natao ela be tao lasa ihany ilay lehilahy farany. Anisan'ny expérience tena nampatahotra ny Natalia hono izay zavatra niainan'izay satria ohatran'ny hoe hafahafa be ilay lehilahy amin'ilay filazavazahana azy hoe stalker na ohatra hoe olona manaraka anao dia ohatran'ny hoe olona somary tsy dia salama saina tsara zany manaraka anao anisan'ny zavatra tsy dia tiany vehivavy koa izy zany. Eny na lehilahy koa ary moa zany hoe raha misy vehivavy somary tsy dia salama saina manarakaraka sy ohatr'izany. Dia ao anatin'izany rehefa hody Natalia ka nilamina ilay izy mba tsy nijuger anazy moa zany ilay mpampiasa anazy hoe ianao koa dia tena olona tena tsisy tsy azo alehanao fa raha site de rencontre ve no miresadresaka amina lehilahy tsy fantatra. Ao amin'ny tantara fahatelo manaraka isika nisy vehivavy anankiray izay mipetraka amina tanàna lehibe
tao anaty izany tanàna lehibe izany moa dia nanana trano tsara tarehy ny ray aman-dreny. Eo akaiky ihany nefa ny fianarana ianarany vehivavy io. Ny fianarana ianarany nefa izay anisan'ny fianarana tsara ao anatin'ilay tanàna ipetrahany any États-Unis any fa rehefa vita ny fianarany satria ho any amin'ny université amin'izay dia tsy voatery nitazona any an-trano intsony ny ray aman-dreny satria any ivelany moa izany hoe rehefa manana trano ngeda ianao lafolafo kokoa ny taxe alohanao fanjakana ohatran'izany moa izany zareo. Nanapa-kevitra izany ray aman-dreny fa andeha hipetraka any amina tanàna somary kelikely kokoa akaikaiky an'ilay université misafidian'ilay zanany vavy. Dia tao anatin'izany moa izany dia nividy amin'ilay trano any amin'ilay tanàna somary kelikely kokoa zareo zany hoe tanàna kelikely zany any amin'zareo eo amin'ny misy 10 000 habitants eo. Dia rehefa tonga tany moa zany zareo dia hoe ndao tsika mba hanao fetifety kely miaraka amin'izay olona fantatra eto amin'ny manodidina hainareo ihany rehefa hoe mba tonga izany dia ohatrany hoe mba miaraka amin'ny manodidina sy manao fetifety ohatr'izany. Rehefa tafiaraka tany moa zany zareo dia niaraka tamin'ny tany ilay meilleur ami na tena namany be niaraka nanao an'izay fety izay. Rehefa ny harivariva ny andro raikitra ny fety teo daholo ny olona tapitra ny fety moa izany rehefa nahazo fihany teo daholo ny olona dia lasa noditsy kelikely. Fa niera tamin'ny ray aman-dreny izy hoe mba afaka miaraka matory amina aty an-trano ve ity namako ity satria hoe mba tonga aty zany tsika dia mba mila namana mba miarakaraky. Dia niaraka teo zany izy amin'ny rahavavy dia tsy maninona arô izy ny ray aman-dreny fa eo ary nareo. Dia tsy maninona ve ozy izy amin'ny rahavavy fa izy amin'ny rahavavy mpinamana fa mba hijana aty ivelany izay hanao ohatran'ny karazana feu de camp sady himovana marshmallow filazan'ny olona azy. Dia nanatony teo izy amin'ny rahavavy dia ozy ilay ray aman-dreny tsy maninona fa eo ary nareo fa izay andeha hiditra miaraka amina alika zareo manana alika izay antsoina hoe nino. Nino dia alika efa nampianaran'ny ray aman-dreniny le dadan'ny vehivavy io mandeha miaraka mihaza aminazy manenjika andreny karazana amboty ireny na karazana tanana ohatra ny serre zany dia efa mahay baiko be i nino. Izany hoe rehefa misy olona zany ka tsy atositosikisan'ny nino dia efa mivovoa izy na raha misy zavatra ohatra hoe hafahafa dia efa mivovoa izy. Ao anatin'izany dia efa niditra ny ray aman-dreny ary izy amin'ny rahavavy ary eo mitendritendry gitara nihirahira ilay namany moa zany tia mihirahira. Nefa nanomboka niraondraona ny nino zany teo akaiky zareo alika be nino dia niraondraona dia nieritreritra moa zareo zany hoe mety misy karazana olove ohatra any ambadika any bidrokely sy ohatr'izany dia tsy taitra izy amin'ny rahavavy. Jerena izy amin'ny rahavavy zany mijanona hoe inona ary le zavatra voavoazy teo izy amin'ny rahavavy nijery tany ambadika na misy alala kely moa zany eo akaikin'ilay tanàna fa misy inona ary mahatonga an'ilay alika mivovoa mitodika any amin'ilay alaala. Nisy lehilahy anankiray mipoitra tao ambadikin'ilay hazo. Lehilahy vaventy be izy ary manao akanjo maitsomaitso. Taitra be izy amin'ny rahavavy ary tonga dia nikikika nandeha niditra tany an-trano. Niditra tany an-trano zareo avy eo niadizy zareo ny trano. Ny ray aman-dreny amin'ny mbola le tanareo ilay avy manasa vilia avy lamao fety ireny miresaka eo izy amin'ny vady dia taitra be le rangaha hoe fa misy inona. Teo ilay izy reo vavy sady efa nitomany be hoe misy olona ao ambadika ilay hazo ao ivelany ao. Dia hoe mama zareo ndao tsika telo vavy ho arỳ ambony arỳ ao an-trano zany dia hidiana daholo ny trano fa aleo dada makany satria dada manana basy naka basy fentina miasa moa zany ilay rangaha miaraka amin'ny nino voaka zareo nijery tsisy ninona nitifitra anao tifidanitra ilay rangaha. Taitra be izy zareo zany ao anatiny satria tsy mahita izany ivelany any fa misy inona ary lasa niditra le rangaha avy eo nandondona hoe voay dia niditra. Niantso polisy zareo tao anatin'izany tonga daholo ny polisy rehetrarehetra misoata mihitsy ary nisy FBI dia tonga teo daholo tena gaga be zareo fa ahoana ary ny tena tonga dia hoe olona be da be mihitsy tonga avy any nisatra amin'ny helikoptera nandondona tao zany ny polisy dia hoe ohatrany ahoana izany olona hitanareo izany inona ny akanjo nanaovany dia nanao description teo moa zany izy amin'ny rahavavy mpinamana hoe olona ohatran'izao dia manao akanjo maitso dia ina ozy izy zareo ozy izy ilay polisy fa aleo fa andeha hitady an'izay zay lasa zareo nitady tany ary tsy nahita tao anatin'ny atao hoe 5 minitra nitady tsy nahita misy helikoptera amin'izany dia vera zareo hoe tsy mbola nisy vokany ny fitadiavana fa aleo asiana polisy zany eto amin'ny manodidina anareo miandry anareo eto. Aleo mitandrina ihany sika satria tsy fantatra izay raha mbola hiverina ilay lehilahy hitanareo. Dia maraina an'iny moa zany mbola nisy polisy nijanona teo dia lasa nody ilay naman'ilay vehivavy
zany natao trano daholo izy telo miaraka amin'ny noa io amin'ny salon daholo zareo natory tao anatin'izany nandritra ny 3 andro nandritra 3 andro zareo teo amin'ny salon foana ny natory dia vita moa 3 andro mbola misy polisy miandry tao anatin'izay 3 andro izay nisy tandondona indray dia niditra amin'ny polisy tonga indray hoe efa afaka milamina nareo fa efa hitanay ilay olona tadiavana satria gadra nitsoka ilay izy izay nahatonga ilay hoe be olona be zany nitady an'ilay izy fa gadra nitsoka ilay izy dia efa tratra soma tsara fa afaka milamina nareo dia raha zao ohatra nareo izy ilay polisy manaova investissement kely amina caméra de surveillance dia tao anatin'izany moa zany dia tena nandany vola be mihitsy ilay ray aman-dreny mba anaovana caméra de surveillance ahitana any amin'ilay ao ambadiky ny tanàna zareo dia tao anatin'izany moa zany hoe ilay akanjo maitsomaitso nanaovan'ilay rangaka akanjo ny gadra eo amin'ilay hita misy an'zareo dia ohatran'izany ny ainany tena mampatahotra dia anisan'ny zavatra hitandremana foana zany rehetrarehetra zany mila mailo amin'ny fiainana dia mila mitandritandrina foana dia izay tantarantsika androany fa misaotra ireo nijery video mazotoa.